Mbola miaina fanararaotana isan-karazany ny faritra ambany ravinkazo manerana ny Nosy, indrindra any amin'ireo toerana misy otrikarena. Niharan'ny herisetra nataon'ny zandary ny tanànan'i Soahazo, tao amin'ny kaomininan'i Ivaho, distrikan'i Betroka tamin'ny taona 2018 teo. Very an-javony anefa ny fitarainana nataon'ireo niharam-boina, izay fongana fananana sy maty havana hatramin'izao. Tafahoatra tokoa ny herisetra tsy ara-drariny nihatra tao Soahazo tamin'izay andro izay, araka ny fitantaran'ny mponina tratra tao an-toerana. Favy zao izy laha tagny vazaha ambadike tanà ary da nampitifitry basy laha tagny natondrona tanà ty da nampilesiny abako amizay matazako lomesy enareo tsy raha dahalo zao fa vazaha kavalia da lomesy enareo. Da nilay aho boka an-tragnoko agny da niditra miabako an-tragnoko atoa, an-tragnon'atoa. Aska baba hilay fa izay eny vazaha egny. Ah tsy hilay aho fa hanao salagnitry avao hagnontaniako nahavy raha ty, tsy hilay aho. Da ao hay amiabako da dinorina an-tragno atoa. Da may e tragno, nalany abako varangara da nanao salagnitry abako da tinifitriny da nitota an-tragno ao. Da dabony nahafoha avao koa iabako fa naratry fa voatifitry nameloha. Da nizoso amizay aho boka an-tragno agny nanao salagnitry amizay aho, salagnitry hoa, da nizoso koa iabako koa nanao salagnitry koa, salagnitry. Aia koa ma iaho sia fa maratry ba faka vonoinareo koa, baka vonoinareo koa hoa iabako io fa maratry io. Ah mantadiza enao rangahy hozy, mantadiza enao hozy, da nampantadiziny da natobokiny amiregny iabako, da zalahy efa-dahy amireo. Da zalahy efa-dahy amiregny da iaho amizay natobokindreo ategnategnany eo diabako nangandreo amireo. Da andao anao rapela hozy da nalana amizay e fefy eroa nalana e fefine gnaombinay. Andao anao rapela hozy hataonay eo fany aombinareo ty hozy halako hozy tifirine zalahy aminareo hozy. Da sikagny enao hozy da narosorosony nisinitony aho hasangany. Aia rangahy hozy e basinao ka aia koa moa hoy abako hanagnako basy agny aho fa rangahy be sia iabako fa 76 tao. Aia koa moa hoy abako hanagnako an'izao basy zao sa anagnako zao. Asikagny enao rapela ho da nongoahana amizay abako amiao da narosorosony negna amignagny amizay aho da iaho diladilatra amiregny da tinifitrina amizay abako amireo vononina amizay. De ino zany fagnazavany taminareo nahavy anazy hitifitra eto hoe Tsy nisy misy ino teto? fagnazavany nanao salagnitry igny abako zany da tsy nisy fagnazavany igny la nanao salagnitry abako zao de basy natifitrina amiabako da tsy nisy fagnazava. Avy dafibasy igny zany nalefany de hay ahy zao avy amiriagny narosorosony da amiriagny koa tragno farany avaratra amiriagny zay zay koa tragno nisy an'entry be koa entry ny abako zay koa fatotry be koa da donorindreo koa igny koa da sinitindreo boka ao koa entry beko da narosorosony boka tragno ao koa da rinesany takapo koa boka tragno ao koa fa rakemba be da fa mitehy rakemba zao koa entry beko koa zay niteraky ny abako vononindreo tesia zay da narosorosondreo iaby boka amignagny da nodonoriny tragno nisy an'entry be koa niala boka ao izy da Nomba amity koa da donoriny aby koa tragno roy koa amy riagny koa fihiregnandreo boka nandrosondroso enahy apresindreo amy aombinay igny amignagny aho. Inona no tena zavatra nitranga teto? Vazaha zany niavy taminay tetoa miharaky cheville. Taminay tetoa zao tsy nisy hatanay na ino na ino fa izy avy izy avy iny koa tsy raha re hoe hisy vazaha ô tsy ren'izay. Vatana avy izy latagny mbola ambadika agny avao izy fa nampipoa basy. Farany eny mihesikesika aby tetoa nampilesa aby natazaka fantatro moa hoe fazakana zay lahy tagny. Lomesa zay matazaka fa tsy hay valia. Nilay amizay aby zay matazaka de gn'ampela mitaza zany nipetraky tetoa. Da nataony aby rehetra, rangahy 76 tao namany nipetraky tetoa. Fa satria melahela la misy avy fazaka mitranga hoe manangatagna zany lehibe hoe salagnitry e volamena tantarao raha ho avy. Izay zany tsy misy ndreo nananga volamena izy nananga salagnitry nanangatagnany e basy zany natifindreo natifindreo izy voalohany niavy amelohany zany voa. Farany tafandeha aby koa gn'ampela amin-daza la voa koa i rangahy igny hoe hamono olo vatany ty izy ty. Nilay aby gn'ampela amin-daza. E tragno nisy anahy amizay izy tragno tsy tamy tragno nisy an'i rangahy igny fa ta-tragno hafa iaho managna anako botoroy. Iaho zany fa tsy mana iaba fa tsy mana iantry fa i rangahy io koa zany iabako satria ataosiko raiky amy abako. Kiboto raiky gn'anahy da kiboto roy gn'anahy narosorosondreo amizay iaho boka an-tragno hoe mizoto atoa rapela ty indeso mizoso gn'anakinao fa horoa e tragno. Atagnany raiky berke atagnany raiky berke atonjony amy gn'aron-dohako eo. Sady ampikazoy sa agnana-tegna ndreo tegna izy io ka sa ampikazoy zaza agnandro ty mbô maraindray ampikazoy malakilaky moa mizoso malakilaky amign'arodoha-tegna soa zany basy zay zavatry zavatry nitranga taminay tetoaky. Fiarahana tsikombakomba handroba ny ombin'izy mianakavy mpiray tanàna tao no tao ambadiky ny hetsika nataon'ny zandary tao Soahazo, hoy ny mponina. Niaraka tamin'ireo mpitandro filaminana tamin'io fotoana io mantsy, araka ny fitantarany, ireo dahalo efa nanafika azy ireo tao amin'io tanàna io tany aloha saingy resy tosika na dia nahafaty ny manamboninahitra iray, komandin'ny kaompanian'ny zandary avy tao Betroka tonga niaro ireto vahoakan'i Soahazo ireto tamin'izay fotoana izay. 450 no aombinay boka ao. Eh, da nisy cheville zao, cheville zao nampangalain-dreo fefy teroa. De vazaha zao nibeko an'i cheville igny, cheville igny nififa mi tragno avaratr'irivo ao. Alao zalahy hozy fefy io fa ino kay hozy e diasika io hozy takangalaka eny aomby io hozy. Da nangala fefy zany cheville igny. Dy cheville igny zao nangala fefy nagnazoso ny aomby igny da rodotra amizay aby e tamy regny regny niaraka eny vazaha egny zany nandroaka ny aomby igny. Da telo lahy amizay ny ray nitifitry ny abako nijery tamy kisotragno ry amizay. Tsy misy fatapatatra hoe olo bakay na olo bakay. Dôla mitraksy. Boka Belambo. Dôla mitraksy boka Belambo. Zay cheville namandreo bokao. E fantatrinay ny hitanay tamin'ny ny hitako tamin'igny. Ny endrika fanafihin-dahalo nampitondra faisana ireo sokajin'olona marefo tratra tao an-tanàna mihitsy no nataon'ny zandary tao amin'ity tanàna ity. Noendrikendrehin'ny mpitandro filaminana ho nahitana omby halatra fotsiny amin'izao izy ireo na tsy nisy fitoriana mazava aza, ankoatra ny filazan'ireo dahalo niara-dia tamin'izy ireo haka ny omby miisa 400 mahery. La narosorosony aho boka atsimo ary avy amireo iaho da lasa amizay koa gn'ilany nihery nandoro nisy an'Entrobeky ty ato da afaka amizay varangara da sinitiny Entrobeky bokao da narosorosona amizay da rinesany takapoky rakembegna amin'io fa mitehy fatotry be bakô ry mahignana an'izao hoy izy 76 tao da niala boka etoa koa izy niala nagnano an'i rakemba igny da nidonorona amizay koa i tragno roy ahandrefa ry koa. Atifitry namevogna igny e e basy ny da miloaloha agny gn'afo. Nefa ao mbola misy olona amin'io? Misy ologno ao, da doroana amizay e tragno. E. Ya, dia ahoana ny fomba nahafahanareo tafavoaka tao? Gn'afo igny nahataitry anay tao sady i nisy an'i abako tary zay, gn'afo igny nahataitry anay amy abako. E hay nizoso tao sady da tinifitry namizay koa i abako. Da mbo tsy nahafaty an'i abako zao tinifitry da netota an-tragno agny kanefa zao i afo niresitry igny nampizoso anay bokao tsy nizakanay afo igny. Da nizoso ahay fa niloaloha agny e vogna igny. Da nizoso ahay da tinifitry ny abako da netota an-tragno da nizoso amizay abako da niaka ame tragno ame hakigny eo. Mandadiza rangahy hozy. Da nandady amizay abako da nitoboka amy gn'avaratry ny tragnony hakigny eo. Da sikagny anao rapela hozy da nazosony gn'aomby boka amy vala roa. Natalina amin'igny aby fonitry aomby io da nazosony da asikagny anao rapela hozy ho namanay hataonay ôfany aomby ty hozy fa halanay ahay hozy tifiriny zalahy aminy areo hozy fa asikagny anao hataonay ôfany aomby ty da ia narosorosony da i tragno roa niziregnane telo lahy da ny ray nirepaky reo telo ny ray nitifitry any abako natobokony amigna simo reo. Famonoana ankitsirano sy fakana fananan'olona an-keriny tokoa no niseho teto aminay, hoy ny mponina tao Soahazo, izay tsy manan-kantenaina amin'ny ho aviny intsony noho ny fanapotehan'ny zandary ny fiainany sy ny fihariany iray manontolo. Aminay toa tena mampalahelo. Miabaky niteraky anah zokiko tatsoko raiky aminah, vinatiny abako ry lahy, da anaky ny zokiko sangisanagna zay maty aby. Zao izao matindreo, gn'ombinay tsy misy etoandreo raiky koa nindisin'ny fanjakà io aby koa naraky zalahy sivily io. Ahay tezanay gn'ananay io ino raha tezanay inazy? Tsisy ny raha tezanay inazy. Tena mijaly ahay tratry ny fanjakà hanan'izao. Anefa ny ahy tsy olon-dratsy fa olo soa ahay, olo mpamboly, mpiasa tany. Ahay sanay tany fa lany agny fivaragnanay. Zao maty abaka, aia zao? Tsy hitako koa ny raha hahavelo anay ity, raha hahavelo anay zao lasan'ny fanjakana. Tena malahelo ahay. Zao mandria magnety gn'anabaviko avao da tena angoay aho magnety anazy. Tena mijaly ny gn'anabaviko zao tratry ny zalahy. Anabaviko sy endriko. Mba mangataka anareo fanjakana ahay mba hijery an'izao zavatra izao. Malahelo be ahay amin'izao raha zavatry niseho nataon'ny fanjakana zao. Mitaray ahay aty. Tsy nitsahatra niantso fandraisana andraikitra avy amin'ny manam-pahefana anefa ireto vahoaka niharan'ny fanararaotam-pahefana ireto mba hivoahan'ny marina hatramin'izay. Niezaka niaro tena nanototra ny marina tamin'ity raharaha ity ny manam-pahefana. Naniraka mpanao gazety mody hanao fanadihadiana tany an-toerana ny zandary Hakana ny porofo tany an-tanan'ireo mpiompy ka tsy nisy tratra tao intsony afa-tsy ny ambin'ny grenade incendiaire iray. Porofon'ny finiavana hamono izany ankoatry ny dian'ny bala nandoaka tany tamin'ny nitifirana ireo nosamborina izay nazera tamin'ny tany mihitsy aloha vao notifirina. Nampanjavozavo ny raharaha Soahazo rahateo koa ny tsy fisian'ny olona nogadraina tamin'ireo mpiray tanàna voalaza ho dahalo fa ny ombiny fotsiny no noraofina ary tsy niandrasana fanadihadiana na porofo ny fizarana ireo fananan'olona tamin'izany ary nomena an'ireo tiana ho tolorana azy. Tsy nivaly hatramin'izao ny antson'ny vahoakan'i Soahazo na dia nihoam-pampana aza ny fahavoazana. Mbola nihoam-piafy ihany koa ireo zandary tao Betroka. Nanapaka samirery ny hizarana ireo omby nalaina avy tany Soahazo tamin'ireo nolazainy ho tompony fa tsy niandrasana baiko avy tany amin'ny fitsarana. Mbola maty momoka ihany koa ity raharaha farany ity na efa nitondra ny porofo fananany ny omby aza ny niharam-boina avy ao Soahazo noho ny antony tsy nampahafantarina azy ireo.